Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy dia faly manolotra anao indray ny mety ho toetry ny andro ary ho an'ny telo andro manaraka. Ao anatin'izay eh, telo andro manaraka izay dia mandrafitra ny mety ho toetry ny andro aty amin'ny avaratra andrefan'ny nosy ny tsokan'ny talio raha toa ka mahazo vahana kely ny tsoka avy aty atsimo atsinanana ho an'ny faritra sisa. Vokatr'izay dia amin'ny ankapobeny mivangongo aty avaratra andrefan'ny nosy ny oram-baratra. Ao anatin'izay ihany koa dia misy filazana mahakasika ny fahabetsahan'ny rotsak'orana izay manan-kery ho an'ity anio ity amin'iny manodidina ny morontsiraky ny faritra Atsinanana iny ary manan-kery kosa manomboka ny sabotsy mankany amin'ny lahady any ny filazana mahakasika ny fahabetsahan'ny rotsak'orana raha ho an'ny faritra Diana. Jerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina aloha izao dia misy orana tandrifin-drahona aty amin'ny Sofia aty Motsirako Boeny mahazo ny tapany avaratry ny Alaotra Mangoro sy Analanjirofo ary Toamasina iny. Somary mbola mandrandrahona hatrany amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany tafiditra ao ny Analamanga. Mety arahana erikerika ny vao maraina dia ny aty amin'ny faritra sisa kosa hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa indray dia mitoetra araka izany ny oram-baratra aty amin'ny faritra Diana, Sofia, Boeny, Betsiboka ary aty amin'ny tanin'ny faritra Melaky sy Menabe aty. Aty amin'ny afovoan-tany, izany hoe aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, Analamanga sy Vakinankaratra iny dia mandrahondrahona hatrany aloha ny andro, mety arahana erikerika na orana manify ny tolakandro. Ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Vinavina ho an'ny maripana raha ho an'ny rahampitso manodidina 29 ka hatramin'ny 30 mafana indrindra ny afovoan-tany ary dia 30 ny mihoatra ny morontsiraka atsinanana manodidina ny 32 ka hatramin'ny 37 aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy mafana indrindra dia 37 degré celsius amin'ny Maevatanàna sy Morondava. Toy ny toetry ny andro ihany ho an'ny sabotsy kosa indray dia aty amin'ny faritra Diana, tapany avaratry Sava, mahazo ny faritra Sofia sy Boeny, Betsiboka, Melaky iny no misy ny orana tandrifin-drahona izay mety haran-kotroka aty amin'ny faritra sisa koa aloha dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny maripana ho an'ny sabotsy izay dia 29 ka hatramin'ny 30 mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. 27 ka hatramin'ny 33 aty atsinanan'ny Nosy raha toa ka 34 no mihoatra any andrefan'ny Nosy any mafana indrindra dia aty andrefana hatrany 36 degré celsius any Morondava sy Maintirano any. Amaranana ny toetry ny andro ho an'ny lahady kosa indray dia mbola aty amin'ny faritra avaratra andrefana no mitoetra amin'ny ankapobeny ny oram-baratra izany hoe aty amin'ny Diana, Sava, Sofia, Boeny, Betsiboka, Melaky ary aty amin'ny manodidina ny Miandrivazo sy ny ilany andrefan'ny Bongolava aty. Ny ankoatr'izay kosa dia hifandimby ny rahona sy masoandro. Misy tandrifin-drahona kely ihany takariva aty amin'ny Alaotra Mangoro, Analanjirofo sy aty amin'ny Toamasina ilany atsinanan'ny Alaotra Mangoro iny. Mahakasika ny maripana vao vinavina ho an'ny alahady dia mijanona ho 29 ka hatramin'ny 30 hatrany ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, 30 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 32 ka hatramin'ny 37 any amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Mafana indrindra dia izay 37 izay hatrany aloha ho an'ny Morondava. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao ary ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.